Joanao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Toy vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, toa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Haingana be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Vivez des moments plus forts. Suivez vos émissions préférées sur votre smartphone. Maintenant, c'est possible. Achète ton smartphone, gagne des bonus et Telma TV gratuitement. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Ry havany, ataoko angamba ry havany fa tsy mahagaga intsony ny mahita tanora mitory teny amin'izao andro izao. Eny e, marina fa tsisy eo nareo na ray ary fa mbola any an-trano any daholo maka aina fa tsy maninona nefa Tsy mila sono fa ato le izy fa aleo ny feoako ihany dia ampy. Ny feoako mantsy dia feo Ramose, Ramose azafady anao. Avia aty hoy ny Tompo. Hono Ramose. Ah mbola maika ka, maika. Ah azafady aloha ka. Miverena ianao, miverena ianao. Tadidio, tadidio ao anatin'io lohanao io fa Andriamanitra tsy. Ao anatin'io atidoha. Atidoha. Eny e, apetraho anatin'ny atidohanao fa Andriamanitra tsy manome zavatra ratsy ny zanany fa za miteny anao fa ity Madagascar tanindrazantsika ity dia voafidin'Andriamanitra ity. Ah! Azoko tsara lesy voafidy hijaly. Ah! Aoa. Voafidy itsika hijaly. Aza miditra amin'izany hoa ianao. Porofoko aminao le izy. Misy ny cyclone. Rivodoza. Fa mbola tsy tratran'le rivodoza be ohatry ny any Indonesie sy ny ohatry ny any Amerika isika, ohatry ny any Eropa, izay amin'anjatony aman'hetsiny mihitsy ny maty. Ny antsika mbola vitsivitsy. Ary dia eto aho dia miaraka ory amin'ireo fianakaviana izay Hitanao sendra ny izany, misy misy fahoriana. ma misy maty any eto amintsika izany, izany hoe tsy voafidy isika. Firenena voafidy izany tsisy maty mihitsy fa firenena mandeha mizotra normal. Ka ka inona no tianao lazaina? Inona no tianao lazaina? Ny tiako holazaina dia satria efa efa voafidin'Andriamanitra ity Madagasikara ity, rehefa miresaka aminao aho dia aza miheno an'ireny Tsy miheno P aho trois fa P apetrako eo quatre fotsiny ireny io ka. a! Fa dia tokony hibebaka sy hitodika amin'Andriamanitra isika ary manetry Eh, tena. zay efa mibebaka hatramin'izay. Avia ianao aloha, avia ianao. Zay vao voanao miresaka ianao dia mandeha mitodi-damosina fa tsy miresaka tsara. Hitanao nisy ny tsunami araka voalazako anao tao, nisy ireo horohorontany isan-karazany fa itsika tsy mbola voan'izany. Nisy ny zavatra maro, hitanao na eto amintsika somary mbola milamina ihany Eny isika ka tonga mianakavy. dia mahitsy io inona zavatra tianao ho toriana amiko aho sy hampiova ny fanahiko hitodika tsara mankany amin'ny Niala tsara ny tanindrazana ny Tanindrazana tompony. malagasy? Efa Efa nanao an'izany voafidin'Andriamanitra io. razambe Efa hatramin'izay. voafidin'Andriamanitra hoa ity tany ity. Ah, Ka ho porofoko aminao izany fa voafidy ity. Porofoko aminao fa efa voafidy hoa ity tanàna ity. Ity onenantsika ity, ity tanindrazantsika ity. Efa nofidin'Andriamanitra ny hitanao amin'izao arany. Inona no anaran'ity? Madagasikara io. Inona indray moa? Hitanao zany? Ravim-boninkazo anie io e! Efa nahita voninkazo ve ianao ka hoe Nigeria no anarany? Na Ghana? Ah! Hoe nahita voninkazo ianao ka hoe Grèce? Tsika ihany no manana an'izany, tsika ihany! Azonao? Tsy mbola nisy hoe ah, voninkazo Frantsa, Angletera, Madagasikara misy! Ray izay! Ny porofo anankiray mivaingana indrindra holazaiko anao Dia hatramin'ny hiram-pirenentsika rehefa milaza an'izany, Ry tanindrazanay malala ô, la ô! Avy any an-danitra, izany no dikany, avy any an-danitra! Azonao? Izay no dikan'io raha io. Ary ny an'ny farany manao hoe, Ee, ho sambatra tokoa izahay. Dia dia izay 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 ve no andraisanao an-dahatra ahy hoe hoe firenena voafidy hoe la ô? Ary dia eto aho dia manondro manandratra ny vavako manao hoe, Misaotra Anao Tompo fa mbola fa porofonao ihany fa voafidy tokoa ity Madagasikara ity fa na ny hiram-pirenena ary dia miteny hoe là-haut zany hoe avy aminao io zavatra io. Henoy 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 aloha. Mbola tsy vita le amen a. Le là-haut ange teny frantsay ramose e! Iny e, any ambony Inona ny idiran'ny teny malagasy amin'ny hoe là-haut? Le izy ange ry mad ry tanindrazanay malala ô! Fa tsy hoe là-haut. Eritrereto aloha vao miteny miantso vahoaka ety amin'ny arabe. Eh sambatra tokoa izahay. Izahay ry zareo le namorona an'le hira io, izahay izay mihira. Ka tsy voafidy zany Madagasikara? Voafidy hijaly angamba. Fa tsy là-haut. Be là-haut là-haut io teny vazaha ange zany là-haut zany e! Ary raha io zany miteny hoe ry tanindrazanay malala ba là-bas zany io. Eritrereto vao miteny. Toy vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Kiffe ta zik et zappe comme jamais tes téléréalités, tes séries, tes hits sur ton smartphone. Maintenant, c'est possible. Avec Telma TV, c'est quand tu veux, où tu veux. Le futur est dans ta poche et la télé sur ton smartphone. Tapez vite le dièse 11 étoile 6 dièse et inscrivez-vous sur Telma TV. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Hitanao teo, torake, natolotry Nirimage.